Manontany ny hevitro ny olona, manontany ny réaction-ko ny olona mikasika ny hoe lany mpanina vaovao, tsy haiko, Ntsay Christian zay na na ahoana na ahoana fa de za zany mitovy amin'ny gasy rehetrarehetra ihany hoe tsisy rariny aman'ny gasy an'izay zay ho lany eo, tsisy tsisy rariny aman'ny gasy an'izany. Fiainana raha aman'ny amaniny efa tsy tratra ve de inona isanao aloha. Zatra fantatra inona inona moa ny safidim-bahoaka mba mba respecteo hifidy filoham-pirenena. Reny, maneho ny hevitra ery amin'ny lalambe ery de lacrymogène maramila inona moa zany an-tapitrisany manakana ary atao ny ceni atao ny HCC de fa inona moa zany zay ataon-dry zalahy eo e zay ataon-dry zalahy eo fa fa inona moa ny gasy zao efa voalohany amin'ny fahantrana isan'olona eran-tany. Tsisy tsy maha voalohany voalohany inona moa zany faharoa farany amin'ny hanoanana de inona koa Tsy haiko, tsy haiko hoe inona ho entin-drahalahy ho azy ilay firenena fa aloha izay fanosehana io fa ny gasy fa fa tsisy miraharaha an'izany. Hiala ve i i ry Benafindra, Benafindra mipetraka ary Ambodibonara ve dia sahin'ny amany Benafindra zay zay inona moa zany praiminisitra lany sy zay inona moa zany zay mpanina lany eo. Ampiova inona moa zay mpanina lany eo? Iny hanova inona? Hanova inona amin'ny quotidien-ny le gasy? Raha ohatra ka tsy tsy mety tonga saina mihitsy ry zalahy ao satria raha ny 92% malagasy an mahantra fadiranovana de le 8% reo an tsy mbola milliardaire akory fa zany hoe eo amin'ny aotra faingo aotra ray na roa eo zany an isan-jaton'ny malagasy zany an no multimilliardaire ireo ihany no mihodina eo ah. De avy eo eo ihany ny eo tsisy avy e i Lalatiana ve jereo ny any adalàna imezan'ny olona amin'ny inona moa zany imezan'olona amin'ny inona moa izy ty le tifi-danitra ty tifi-danitra mahavoafehy Morora zay zay tsain'olona Jesosy efa hitan'olona efa mitapy zao Io ny minisitra, avy miala minisitry ny ny inona moa zany ny communication manao de avadika minisitry ny fanabeazana sy ny formation tsy haiko inona, de avy iny minisitry iny ihany Lalatiana iny ihany efa hita olo efa mitapy iny, iny ndray koa alefa manao député ary, tsy lany député any iny olo iny ihany alefa ambassadeur, nga de tsisy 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 gasy mihitsy tsisy gasy misy atidoha mihitsy ao. Tsisy gasy manam-pahaizana, tsisy gasy mahina fa de de ireo ihany, de miala avy any koa i iza moa i Rinah, Rinah Rakotomanga, voarohirohy tamina afera inona, de iny ihany no nampitsoakaina tany France, conseillère ny ambassade tsy hay inona tany tany, sady avy any indray no no nitazona poste présidente ny inona moa zany conseil d'administration ny Air Madagascar, hoe PDG ny Air Madagascar, efa tsy fantatro intsony fa de izy tsisy afa-tsy iny, iny olona efa efa voarohirohy tamina afera tato, mandeha maka ry, atao conseil any mihodinkodina any de iny ihany miverina eo an, de mbola iny Rinah iny ihany no atao inona moa zany hilatsaka ben'ny tanàna ao Antananarivo. Inona ny teniko eo? Tsisy afa-tsy ireo olona ireo, ireo olona mitapy ireo. I Ntsay Christian. Efa efa ny député 105 nanao sonia hoe hoe alao any le zalahy io, alao any le zalahy io. Tsisy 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 zavatra hum fa de tsy asorana io tadiavana fiko hoe hoe motion motion de censure zao de mbola hoe eh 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 aleo le motion de censure fa any. De inona moa zany fanjakan'ny baroa Inona moa zany mitapy le le Madagascar mitapy. Mezany raha zao tontolo zao. Motion de censure ataon'ny ny fisolombavambahoaka. Solon'ny vavam-vahoaka eran'ny Madagascar manao sonia hoe asory io bandy io. De ah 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 tsy azo asorina io. Keleke. De tsisy tsisy olona mahay afa-tsy i Ntsay Christian. Iny foana eo zany, io foana eo. Ka inona moa zany ny ataon'le gasy aninona? Ah, amela amin'ny sabatra ve? Amela ireo ihany. Ataontsika zao ohatra ataontsika hoe Naivo Raholdina. Jereo i Shaolin tsy zavatra tsy tsy ataony io, tsy zavatra tsy mampiomehy ataony io a. Fa iny zany député iny a, de avy eo vice présidente ny ino moa zany vice président ny assemblée a, de verina député iny a, de hoe alatsaka de iny ihany ny eo, de iny ndray tsy atao inona ndray poste amena poste inona ndray iny zany, tsisy afa-tsy ireo olona ireo satria ireo olona ireo zany Akamany Andry Rajoelina dia ireo no mitondra antsika, tsika mitazana fotsiny izay ataony eo. Zay dia henoko tsy sahiny amany gasy izay lany eo intsony. Satria tsy nisafidy ny gasy mihitsy. Atao ny fifidianana député, atao inona moa fifidianana député? Atao inona moa ilay fifidianana? Tsisy ilana ilay fifidianana de toute façon, ny rehetra mba fantatra tsy maintsy hisy hala-bato. Hala-bato izay tiana atao. Hoe ity zany a député ity zany a tsy d'accord amin'i Andry Rajoelina, atao izay fomba rehetra tsy alany an'io. Christian Razanamahasoa, i Kerona Davidson, i Signor inona moa le Eleonore, i iza moa Serge Razafimahova, tsy Razafimahova fa iza le ary Ikongo, Ikongo, iza moa le rangahy iny. Zany hoe zay olona, ay Rossy, zay député rehetrarehetra ka tsy d'accord amin'i Rajoelina de de tonga de Rajoelina zany no mijery ny inona moa mijery ny liste hoe ty aza atao lany député ty, ty aza atao lany député ty, ty koa ty koa lany lagy ahy, ty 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 tsisy atao lany reo. Zany hoe i ataony ny fifidianana lasa gasy wa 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 le ina moa zany manao propagande eh artiste zao zao nefa dia Andry Rajoelina ao an-trano ao mifoha maraina izy miteny hoe ity ataovy lany a, ity ataovy tsy lany a, ity ataovy lany, ity ataovy tsy lany. De raha ohatra ataontsika lany lany daholo reto a. De mety hikorontana ny olona, mety tabataba ny olona fô de atao lany zany any atsy team matso de atao lany zany atsy de atao lany. Lany fotoana fotsiny hifidy any, reraka fotsiny satria ze résultat ze tiany ataony any no ataony eo. Ein! De tsisy afa-tsy reo olona reo, olona manengana reo, reo ny ahodikodiny eo. De aninona ary le gasy? Aninona ary le gasy? Ny fiainana mianjady mamirifiry mamirifiry an. De reo ihany ny modiny eo, reo ihany ny modiny eo. Ah, tsy aho, iza i Ravalomanana koa, avy président teo de hanao ben'ny tanàna de i anona indray niverina eo de ireo ihany, tsisy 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 olona mihitsy mba hoe anona. Hum. Tsy tsy za irery a, tsy za irery fa ny gasy rehetra mihitsy leo, leo. Leo fa tsy afa-manoatra satria didy jadona eh, inona moa zany Enjehina amin'ny predator daholo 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 rehetra rehetra io. Ah, tamin'ny andron'i Hitler, misy police secrète Gestapo mihaino resaky ny olona rehetra, zay resaka ataonao ny namanao tsy atokisanao intsony. Hmm. Tsy ampoizinao zavatra teneninao kely amin'ny Facebook iny efa totonan'ny hémorragie ianao any an-tranonao any. Misy panique anie Madagasikara ao zao. Mihorohoro le olona, mihorohoro ny gasy, matahotra tsy ahafantanao intsony. Hein! Jereo ity le député any Vangaindrano ity. Affaire efa efatra taona tany aloha tany. De anomboka fifidianana de comme par hasard alohan'ny ino moa zany ilatsana fifidianana de lasa samborina. Tsisy mandat d'arrêt, tsisy n'inon'inona, samborina fotsiny tsisy fanazavana. Efa herinandro sa folo andro aty afara vao fantatra ah zao hono ny ampangana an'i lery tsisy kopy mihitsy ny olona. Zany ve de inona moa zany ny ampiasa lohan'ny gasy amin'izay fandeha eo. Hein, misy député andeha hilatsaka de maty ho azy. Zay le filina zay anaovan-drahalahy an'io firenena io e. Hein, zay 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 tian-drahalahy anaovana io, zay zay tsy fantany fa mety de aleo ataony eo fa ho aiza moa ny tsika gasy, ho aiza, ho aiza. Député Vangaindrano de ino moa zany prison ferme 5 ans de avy eo mandoa lamandy 122 milliards. Hein, de avy eo misy misy député écran plat olona efa voaheloka, olona efa voaheloka nanao fôfla de verina amin'ny antenimieram-pirenena tsisy quoi. Zay le izy e! Na ianareo manontany anah ny Koto hoe ahoana ndray i Rinah latsaka e? Ahoana ndray i Lalatiana ambassadeur ry e? Zay ataony eo e! Ay tsisy afa-tsy ireo, tsisy afa-tsy ireo ny gasy manam-pahaizana, tsisy afa-tsy ireo ny gasy mahavita zavatra, tsisy afa-tsy ireo. Zay anaovan'io Madagascar io afaka an'ino tsika? Zay tiany anaovana an'io Madagascar io fa ny problème fotsiny maninona tsy amidiny androany le izy tonga amidy de samy mirava amidy de de zaraina le vola fa tsy fa tsy fanome laka fotsiny eo ah atao fa atao fifidianana de avy eo ovana indray ny lalam-panorenana de amizay i Andry Rajoelina milatsaka jusqu'à izy maty izy milatsaka na na mialoha Andry Rajoelina de ny zanany indray efa formé ny latsaka ao a. An'izy mianakavy io dia aleo aleo amizay ah aleo amizay ka matoa zay tian'i Andry Rajoelina atao a vitany daholo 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 na illégal izy na tsy manara-dalàna na inoninona zay tiany atao matoa vita ny zavatra zany a de misy olona be dia be tsy misaina manaiky ny zavatra zany tsy le olona be sy ny maro tsy le gasy be tsy ny maro a fa le olona manodidina ao le olona manana pouvoir de tohanina hatramin'ny farany io nefa tohanina hatramin'ny farany akaiza le Madagasikara tohanina hatramin'ny farany akaiza Madagasikara fa reo olo reo de anohanana azy foana reo ah amin'ny basy amin'inona inona inona lalàna rehetrarehetra zay tiany zay tian'i Rajoelina atao ah ary ary Andry Rajoelina mihitsy zany hoe ze za no super président eto za no ino moa zany tompo Madagasikara zay tiako atao na manara-dalàna na tsy manara-dalàna zay tsy tiako atao tsy maintsy tanteraka ah zay le izy fa de ino moa zany aleo ho azy e aleo ho azy ihany ny azy e aninona moa tsika ah raha tsisy tonga saina mihitsy manodidina eo hoe hoe mba aoka kosa zay e raha tsisy tonga saina mihitsy manodidina eo hoe hoe le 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 avalolahy Tsy le tsy voatery le mpiray tanindrazana ange no miaraka amaniny amaniny fa ny havan'lah koa anatin'io na fianakavian'lah sa hoe mandeha V8 elah ery nefa lalana andehanan'lah raha lalana manenganina fa de tsy tonga saina fa de samy miletra samy miletra samy miletra samy miletra de aleo eo zay zay gagan'ny eran'izao tontolo izao hoe firenena Madagasikara ihany ny firenena mahantra fotsiny am'izao tsisy guerre tsisy n'inon'inona De i Madagascar rery ihany an, ny firenena eran-tany an, no mahantra, miha mahantra, miha mahantra, miha mahantra, miha milentika, miha milentika. Satria inona? Tsisy afa-tsy zavatra anankiray zay. Le atidoha, le atidoha no tsisy. Io amin'ny tany Madagascar amin'izao tsy mba misy tonga saina ve ny ny tompon'andraikitra ambony manana pouvoir na na amin'iny amin'ny lafiny ina na amin'ny lafiny inona? Fa dia balaka bôsy, balaka bôsy. Tsy nampoiziko mihitsy ny gasy hoe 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 tena tsy tonga saina ohatr'izao e, tena tsy nampino anah mihitsy. Za taloha mba nieritreritra, manamp- nanantena ihany, mba niezaka ihany nanao an'ity pejy ity an. Fa raha fandinihako an'le le saina tsy tonga saina le tena le habadoana, hum, tsisy varana, tsisy varana. Zay le izy, ay lany panne ihany, ireny aman'izy iny moa lany panne ihany. Nga hoe i Ianona indray no lasa premier ministre, inona Ianona indray lasa zao lasa zao, tsy tsy manova n'inon'inona fiainan'le gasy zany e, ah tsisy sarihin'le gasy an'izany e, manova inona inona inona, fampandrosoana fampandrosoana amin'inona, mbola misy manantena koa any hoe ah tena tahin'i Jesosy mihitsy zany Rajoelina sy ny vady aman-janany ah tena ino moa zany hanao fampandrosoana, hay nareo manakiana foana, nareo manenjika anazy fa izy tena tia tanindrazana, de tena misy olona tena mino an'izany. Sira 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 sira.